Chantons Alléluia, Alléluia. Chantons Alléluia, Alléluia. Chantons Alléluia. Chantons Alléluia. Chantons Alléluia. Alléluia. Fotoana ifantohantsika amin'ny Jesosy hatrany moa fotoana androany alina amaranantsika ny taona sy anomboantsika ny taona vaovao. Maro ny programa napetraky ny tompo ataontsika anisan'izany reny fiakofana sy fiderana dia mbola naraka an'izany ihany koa tsika anatin'ity hira anankiray ity izay atolotry Joariel. Alléluia. Zafady fa zay vao navelatra voalohany. Asuteka mapeo an Jesosy aloha e. Lastika. Regardez-moi bien, dans peu de temps je vais changer. Regardez-moi bien, dans peu de temps tout va changer. Et beaucoup d'entre vous seront étonnés, car de là où je suis tombée, le Seigneur va me relever. Il m'a dit que si je me confie en lui, jamais de la vie je ne serai déçue. Oh, regardez-moi bien et regardez-moi bien, papa est là, tout va changer. Quand mon Dieu va parler, tout le monde va se calmer. Quand papa va parler, tout le monde va se calmer. Je peux tout traverser, mais je n'aurai pas honte. Jamais la honte, non, jamais la honte. Quand mon Dieu va parler, tout le monde va se calmer. Quand papa va parler, tout le monde va se calmer. Je peux tout traverser, mais je n'aurai pas honte. Jamais la honte, non, jamais la honte. Je connais déjà ma situation, mais je n'ai pas peur car j'ai la solution. Et puis mon problème n'est pas un problème pour Dieu. En quelques secondes, il peut tout changer. Donc apprêtez-vous à taper des mains, pousser des cris de joie. Quand je vais passer, vous allez témoigner. Ceux qui m'ont connu même seront surpris de ce que je vais devenir. Oh, regardez-moi bien et regardez-moi bien, papa est là, tout va changer. Quand mon Dieu va parler, tout le monde va se calmer. Quand papa va parler, tout le monde va se calmer. Je peux tout traverser, mais je n'aurai pas honte. Jamais la honte, non, jamais la honte. Quand mon Dieu va parler, tout le monde va se calmer. Quand papa va parler, tout le monde va se calmer. Je peux tout traverser, mais je n'aurai pas honte. Jamais la honte, oh jamais la honte. Papa est là, il peut pas me laisser. Mon Dieu est là, je peux pas regretter. Mon papa est là, il peut pas me laisser. Mon Dieu est là, je peux pas regretter. Seigneur, tout sauf la honte, je te confie ma vie. Seigneur, tout sauf la honte, c'est en toi que j'ai cru. J'ai tapé ma poitrine, j'ai même fait la bouche. Tellement j'ai foi en toi, voilà ce que je dis. Quand mon Dieu va
Tiaka mapesika ho an Jesosy e. Joa Ariel maneho fifaliana sady ohatra ny jery kely koa miala tsiny pasteur ohatra ny jery kely hoe inona ny hevitry le Ariel joa fifaliana Ariel dia ao anatin'ny maneho ny courage inona koa maneho courage sy ny fiarovan'Andriamanitra ho ao aminao koa ingeza amin'ny fiarovan'Andriamanitra zany sy ny faharisiana ho amin'ny fanompoana an'Andriamanitra amin'ny mitoy ihany ny fideratsika an'Andriamanitra ndao tsika hitehaka mafy be ao an'Andriamanitra aloha e. Ao nefa mandeha ihany ve ny fanalana anohanana kely sy etaeta ny tsefatsefany ihany tsy maninona fa efa mahazo mihina antsika aza misalasala mahazo mizara ihany koa ny eo akaiky satria lalona-mpianakaviana izy ity ary ao anatin'izany dia miantso ny ambasador iangaviana mba hiakatra ety ambonin'ny sehatra ho amin'izay fiderana sy fanomezam-boninahitra izay. Ny ambasador moa dia manana andraikitra tena mafonja sy mahomby tokoa ary izay moa ny anarany ambasador mahomby atao amin'ny asa fanompoana dia manasa anareo ampitiavana ino ny Jesosy moa filoha lefitra fa ny mpitarika sy ny mpandrindra ary ny mpandamina dia misy pasteur nirina teo iny izy iny ay mbola mandamina hira kely aiza hoe zany ambasador zay ahoana tsy efa mba vokovoko ve tsika mba lefilefy le anohanany tokony tsy hainao anohanana koa aloha fa eto amin'ny fanatrian'Andriamanitra sa ahoana e. Ndao tsika nao hitehaka kely tsika tehaka ray averina aloha e. Tehaka ray tehaka roa tehaka telo tehaka be dehibe azajanona tsony mandram-potonga ny ambasador ho eto amin'ity sehatra ity sereky ny ambasador eto akapelanga mola hira sa akapevavy ianiary tainy Jesosy. Alleluia. Ny tena marina dia zao ny ambasador mahomby dia sampana anankiray ao anatin'ny asa fanompoana izay misy ny tanora zandriny indrindra. Alleluia. Dia manasa antsika ambasador miakatra ety aloha ety daholo ny zavatra anankiray fotsiny dia zao tsy miova kely amin'ity taona ity satria tsisy fampisehoana ho ataon'ny ambasador tsy hoe ho ambasador mahomby no hanao fampisehoana sojerevana ety fa izahay ambasador mahomby dia anasa anareo hiaraka hideran'Andriamanitra aminay rehetrarehetra. Alleluia. Dia eto tsika samy hita ny havantsika rehetrarehetra nideran'Andriamanitra eto daholo. Mandram-piomankomana dia manasa ny ambasador rehetra hitsangana aloha fa aveo ny olona rehetrarehetra tsy maintsy hitsangana eo daholo. Misy ambasador mahomby ve ao anaty olona ao? Alleluia. Eo ambany ankambany aleo tsika eo ambany daholo etsy ambany daholo tsika fa tsy mahazaka antsika ty zavatra ty raha ohatra ka tena ho ataontsika eto le zavatra. Ohatra zao ry zareo dia ohatran'ny somary manaonao ohatran'izao eo ry zareo dia ny zavatra ho ataontsika dia zao le araka le niteneniko teo hovaintsika kely le satria tsy ambasador manao fampisehoana no jerevantsika fa isika rehetra hideran'Andriamanitra no ho ataontsika androany ka ny ambasador mahomby dia hitarika antsika fotsiny ao anatin'le soradi fa itsika rehetra dia asaina hitsangana tompo. Nareo ve tsy efa reraka be mipetraka teo ambony seza io reraka be mipetraka teo ambony seza io reraka be teo ambony seza io alaka io aloha io